Sao dia mba efa fotoana tokony hanoherana kosa ry zao e? Fa diso tsy rariny loatra ny ataon'ny zalahy ireo. Olombelona tsika fa tsy biby koa andevozina isan'andro isan'andro ao. Isan'andro izay efa mpiroronin'ny dahalo foana. Noho izany an, tena ialako tsiny aminao. Tena mifona hoe tompoko a! Tena tsy dahalo izany e! Andriamanitra o! Dia sanatria ve lesy dia mbola eny amoron-dalana indray tsika any hatory amin'ity andro efa ririnina be ity? Ka raha tiantsika izany ny hitsara an'izao asan-dahalo aty izao dia io foibe anzalahy io mihitsy no mila fehezintsika. N'iza n'iza tafiditra ato, tsy ataoko tafavoaka velona. Dia ahoana izany raha nareo indray no maninomaninona ahy? Tsy hiady ange ny alehanay any akory fa hitady lalana ahafahantsika mitsoaka e! Ndao keraka aminay a! Ndry ve tsy ilay fanandevozana ato e? Fa raha mbola mikiry manao an'izany nareo dia mpifahavalo tsika.